amin'izao. Nenina. Dia ampian'ny Sahondra Ramananjanahary. Reto avy no mpilalao ny tantara. Mbola Ranto Ramanantsoa, Andry Rakotoniaina, Mala, Mendrika, Sahondra Ramananjanahary. Mpanatontosa, Andry Rakotoniaina. Mikirakira ny teo amin'ny lafiny teknika, ny Ranto. Nenina. Fa dia inona loatra no nataoko anao ry Julien a? Izao no lazaiko anao ry Sarah a! Rehefa tsy misoka-bava aminao aho dia aza terena. Ka te hahalala ny antony nanaovanao an'izao anie aho e! Mbola averiko aminao ihany e! Rehefa tsy te hisoka-bava aminao aho dia aza terena. Mankarary ny foko ange izao ataonao izao e! Tsy mody an-trano, indraindray mamo. Tsy vitan'izany moa fa dia mamono mihitsy aza. Ny fahitan'ny olona anao miaraka am-behivavy moa izany dia efa tsy lazaina intsony. Fa ianao ity moa izany tena tsy azo raràna mihitsy hoe aza terena a! Tsy azonao akombona io vavanao io. Nangina tsy niteny hatramin'izay e! Ary nanampin-tsofina fotsiny. Angamba tsy rariny kosa e! Raha misy ny olana, nahoana tsy vakiana eto itadiavana izay tokony atao? Ah, hay e! Manomboka mampiakatra ny hatezerako ianao a! Tsy te hitrerona sy hanao teny mahery aminao aho. Tsy te hikasi-tanana anao koa raha ny anio ka aza kalo saina. Raha izay no mahafinaritra anao dia ataovy e! Raha izay no fantatrao fa mahavahaolana. Amiko, matoa mila resaka aminao dia mila mahita fanafodin'izao olana eto amintsika izao. Hum, aleoko mandeha mihitsy fa tena mandreraka ahy ianao. Ay, izay no fantatrao, mandehana ary. Tsy mila anao miteny an'izany aho fa haiko ny ataoko e. Dia ahoana akia Rondro? Zao fotsiny ko. Milamina ve ndry e? Fa nahoana moa tsy hilamina e? Ianao izao no hitako ohatry ny hafahafa. Misy olana angaha? Ohatry ny sorena kely akia za. Inona indray hono no mahasorena an'i Chérie-ako e? Inona moa fa tsy Sarah e? Dry, fa inona indray no nataony anao? Inona moa fa tsy ity fanontaniana be apetrany isaky ny mihetsika ity? Fa angaha tratran'ny enquête tao indray lah? Hita fa mandreraka mihitsy e! Mahafinaritra azy angamba ilay voadaroka foana ka. Zao kosa aloha, ajanony izany. Ka mandreraka be mihitsy ka. Tsy mety mangina fa miteny foana. Fa nga isaky ny miditra ny trano ialahy dia anontany iny foana? Izy aloha tsy manontany foana e! Fa tsy te hihaino ny feony mihitsy ako. Fa maninona kosa e? Ka tsy tiako hiala ao an-tsofiko akia ny feon-dry e! Dia tsy tiako ho voafafa ny feony. Aiza koa? Tena marina e! Raha izany, maninona raha miaraka maraina mandrapariva ny andro izany tsika dia henon'lah foana ny feoko? Raha ny tena tiako aloha dia izay e! Na alina aza tsika tsy hisaraka saingy indrisiko. Maninona? Ianao no any amiko sa za no any aminao raha izany ka? Ahoana koa ny hetezan'izany e? Ahoana ny andehanako any aminao nefa ny vadinao ao? Aleo any amiko ka. Si, aza atao olana re izany e! Hitantsika foana ny handaminana azy. Sady efa fantany ange ny fisianao ka hadalana ny azy raha mbola haka aretim-po amin'izany e! Indrindra hoe mahita anao entiko any. Izay ataonao ary e! Za ve moa hanao inona amin'izany fa mbola averiko indray hoe ajanony ny fikasihanao tanana azy. Sao ho zatra any ianao dia za indray no ataonao an'izany avy eo. Tsy manao an'izany amin-dry re za e! Mahazo mahatoky ndry. Zany a! Eny ary ko! Mandrosoa akia a! Sao dia manahirana ny vadinao aho izao? Efa nahazo alalana akia hanao an'izay tiako a! Tsy olana izany e! Hay ve e! Dia tsy tahotra tsy henatra ve ry Julien dia sahanao no mitondra ny vehivavinao aty an-trano? Manahoana ianao? Tsy ianao ihany moa no niteny hoe mahazo manao izay tiako atao aho. Ka inona indray sa hivadika amin'ny teninao ianao? Nangataka fanazavana sy fampiresahana taminao fa tsy norarahianao ary tsy mbola nanome alalana anao hitondra ny vehivavinao ato aho. Azafady, angamba tsy misy idirako ny resakareo fa miala tsiny. Ie, miangavy anao aloha za hivoaka mihitsy. Tsy manana lalana handroaka azy ianao e! Tsy ao an-tsainao angaha fa ato an-tokantranoko moa a! Ataovy ao an-tsaina fa maso mandidy aho a! Aleo mihitsy aloha handeha Julien a! Amin'ny manaraka isika miresaka. Tsy mandeha izany ianao e! Miaraka isika. Ka nareo mivady aza mbola hiresaka ko. Resaka afaka mbola miandry izany e! Ary tsy mandeha izany ianao fa mijanona aty anio. Sady izany koa nge no efa nifanarahantsika e! Hay koa mbola hijanona ato? Efa sangy mihoatra ny lohany ianao a! Tsy hanaiky an'izany aho! Ka raha tsy hanaiky anefa ianao dia hanao inona e? Angamba efa tena tsy fanisiana hasiny an'ity tokantrano ity intsony izany a! Fa angaha moa ianao mihevitra fa mbola mpivady isika ka? Fandriana ange sisa no iraisana e! Alamino aloha ny resakareo ka! Aleo angamba any ivelany aho miandry anao. Aleo hifanatrehana dia fantatrao avokoa ny zava-misy e! Ay! Hay ve misy vahiny ato e? Manao ahoana Rado? Ha! Dia sahanao ve ry Dada? Ny antsika no hitafin-damba fa raha zao ataonao zao kosa an! Ka ny reny nilaza ange lty efa nanome alalana ahy ka inona no mahasarotiny an'lah amin'izany e? Sady nahoana moa no tsy valian'lah ny arahaban'olona e? Hum, tsy mamaly olona tsy misaina aho. Dia olona miarahaba an'lah ve lesy dia lazain'lah ho tsy misaina? Elah no tsy mahalala fomba. Arahabaina koa tsy mamaly amin'izay. Asa misaina ve izy izao aminao an? Fantany fa manambady ianao dia mbola arahany hatraty an-trano ihany? Ary tsy vitan'izay manambady fa efa manan-janaka lehibe koa. E e e e e, ahitsio kely ny tenin'lah fa tsy izy no nanaraka ahy fa za no nitondra azy aty a. Tss, tsy ahoako na ianao na izy fa ny fantatro fotsiny dia tsy misaina izy. Tsy azonao atao nga ianao no manambany antsika aty? Nefa dia tsy nanaiky ianao. Zao niteraka olana le izy. Tsy hitako ze olana amin'izany e! Mahafantatra ny tokony ataoko aho. Mahafantatra ny tokony ataonao ianao dia mba efa nisaina hoe ahoana hoy neny raha mahafantatra hoe noentinao ato io vehivavinao io? Inona no mampikoropaka an'lah amin'izany e? Efa fantany tsara sady efa hitany koa. Hijanona hatory aty ary izy io. Ahoana tsara? Fa ianao ity ve efa mitapy sa misy voa kely mihitsy ny sainao? Ny renin'lah aza hoa tsy sarotiny ko inona ary no mahamaika an'lah amin'izany e? Na tsisy hihaino aza aho dia hiteny ihany fa tsy tiako ny fitsarana hoe tsy misaina. Efa fantatro fa hiteraka olana ny didohanao. Ka izao a, raha tsy manaiky ny handehanako ianao dia izao no atao. Aleo tsy mijanona aty fa manana ny tranoko ange aho e! Sady any tsisy manelingelina. Ze ataonao fa tsy hanaiky an'izany aho. Sady raha ny fahitako an'izao ataonao izao an, tsy hahamenatra anao ny hampatory ny vehivavinao miaraka amin'i Neny. Na i Neny mihitsy no asainao miala ato. Hum! Tandremo fa tsy manaiky an'izany velively aho. Aoka re izay ny fifandiranareo mianaka a! Andao izay no atao. Eny e, noho ny teninao dia hanaiky aho. Inona loatra re ry Neny no dia hanekenao ny hitondran'ny dadan'ny vehivaviny ato an-trano? Efa azony inona koa ity ianao ity e? Dia mihevitra ve ianao fa nanaiky an'izany aho e? Fa ahoana? Hainao ny didohan-drainao? Hum, sady amin'izay mbola saika hajanony tato koa iny. Ze ataony any aloha ataony e! Raha izay ny fantany fa mahafaly ny sainy fa mahazaka ny valiny izy matoa manao an'izany. Dia gaga ary Neny ka. Tsy hoe mampirisika anao ary Neny fa aza maka aretim-po aminy fa izay hampilamina ny fiainanao atao. Ho tsapa Neny ihany ny hadalany. Eny e, fantatro mihitsy izany fa na izany aza ange mba malahelo ihany e. Eny e, malahelo nge ianao fa tsy dia hoe atao mibahana be ao an-tsaina loatra izany e. Eny e, tsy ataoko hibahana ao an-tsaina tokoa aloha e. Efa nandika ny hitondrako ny fiainako aho. Izay mihitsy no mety. Sady za koa nge mbola ato e. Aza mampime eo re fa lasa mandeha any a. An? Za ndray moa no roahan'ny neniko. Tsy mandroaka anao aho rehefa tsy ianao manany ihany ity no mahatonga hiteny an'izany e! Re mihitsy ilay zavatra tsy tiako. Efa mba niteny taminao aho fa tsy mety nefa ianao dia misisika mafy ery. Zao lasa za indray no mahazo tsiny. Tsy za ange no nisisika niaraka taminao fa ianao no nisisika e! Ka tiako ho fantany re hoe ianao no tiako a! Tsy voatery hampahafantarinao azy ange ahy e! Raha tsy izany dia mbola hisisika hanontany ahy foana izy ko! Tsy hahasakana azy tsy hanontany anao ny fahafantarany anah. Dia inona ary no mahatonga anao hiteny an'izany ka? Vao maika aza izy hisisika hanontany anao hoe inona ny antony? Inona ny olana nahasahianao nitondra tany aminareo? Ka mba hahafantarany fa tsy misy dikany eo imasoko intsony izy ko! Ianao indray izao no tompon'ny foko. Hay ve e! Te hisisika ary Neny a! Inona loatra ny olana eo aminareo sy Dada dia tena samy mihitsy mitondra ny vehivaviny ato an-trano? Za koa aza dia tena gaga e! Efa niezaka niresaka taminy aho fa dia hum! Tsy nety nihaino ny teniko izy. Tsy mety resaka amiko mihitsy ange izy e! Fa inona hono no antony tsy netezany niresaka taminao? Tena tsy haiko aho mantsy anao. Za ange efa tsy tsy te hahafantatra ny hadalana nataon'izy iny fa tampoka ny fanonako taminy teny an-dalana niaraka tamin'iny vehivavy iny. Dia ahoana? Tsy niteny aho raha vao tonga taty an-trano fa nataoko ohatran'ny tsy nisy ny nataony. Izany ve? Dia inona no nataony tamin'izany? Za indray no nanangana ny ady tatiko. Hay! Lasa ohatran'ny hoe za indray no naninona azy. Fa inona no nataony anao tato? Lazainy fa tsy mahalala fomba hono e! Nahita azy teny an-dalana hono tsy mba nahalala ny nanatona azy fa avy dia lasa. Ilay olona niaraka taminy hono saika hiarahaba ahy nefa kanefa niavona. Oadray! Efa lasa adala koa ve le vadinareo e? Enao ndray no tadiaviny hanatona azy kanefa miaraka amin'ny vehivaviny izy? Nalahelo aho saingy tsy hitako izay natao, tsy niteny aho. Dia ahoana zany zao ny atao aminareo reto? Niezaka ihany aho nifampiresaka taminy fa tsy hitako e. Inona moa zany no tianao atao raha hiresaka aminy ianao? Ianao ve mihevitra fa mampilamin-javatra ny firesahanao aminy? Tsy vao mainka aza fahasorenana no azonao avy any aminy? Tsy maintsy miala nenina na ho sorena na tsy ho sorena e! Tsy azoko atao ny miraviravy tanana. Ary raha tsy mety izy na mbola mitana ny di-dohany dia inona indray no ataonao? Ataoko foana aloha ny ala nenina rehetra fa rehefa tsy mety moa izy inona no ataoko fa dia manasa tanana hoy izy Pilato. Mbola averiko indray ry Neny a! Tsy hoe mampirisika anao aho fa raha za aloha hum tsy efako ka! Tena mba marina e! Efa miharihary be ireny ve dia mbola elana nenina ihany hum tsy manaiky an'izany aho. Aleo aloha ataoko izay vitako Rado a! Eny e! Mahereza ary ko! Nga moa ry dada dia tena tsy azo afenimpenina intsony ny fiarahanao amin'iny vehivavinao iny dia tena aharihary ho hitam-bahoaka mihitsy izy ity? Tsy misy na tahotra na henatra kely mihitsy ve? Tsy hitako fa inona moa lesy no tokony hifiainako? Tsy biby ange no irahako fa olona e! Ary tsy lehilahy fa vehivavy ka tsy hitako izay olana sy manahirana ny sain'lah. Mitsanga-menatra angaha lah sa lehilahy ara-dalàna ny rain'lah? Vehivavy no nirahany ary tsy biby sy mbola ampy taona ihany koa. Tsy mba ao an-tsainao nga fa olona manambady aman-janaka ange ianao e! Zao no ataovy miditra ao an-dohan'ilay e! Olon-dehibe aho, mahafantatra ny hitondrako ny fiainako aho, fantatro ny mahamety ahy sy mahafinaritra ahy. Mahafinaritra anao ve izany ny mampitondra fahoriana an'i Neny an? Izy no tia haka fahoriana ho an'ny tenany e! Za nga niteny taminy hoe ampahorio ny tenany. Hay e! Ary zakanao ve raha mba i Neny no nanao ohatr'izao ataonao izao? Raha zany ve moa lesy ny mahafinaritra sy mampety ny sainy, inona ny olana? Aza dia anaovana valy boraingina ohatran'izany izy ity ry Dada a! Inona ny antony nanambadianao azy raha izao no ataonao? Tsy ao an-tsain'lah angaha fa raha tsy za nge lesy no naka vadin'ny renin'lah, moa nisy elah io nitabataba sy miteniteny ahy? Ento mora ihany ry dada fa tena miraparapa manao anjambany fotsiny nge ianao zany e! Sao midona amin'ny tolàna re vao ho tonga saina ianao. Sao sanatria tsy ho eo intsony ilay tokony hanarina anao vao ho gaga eo ianao? Ee, manginy lahy e! Resaka efa vita ny anay sy renin'ny lahy, ary efa milamina ka aza korontanin'ny lahy intsony. Misy an'ny renin'ny lahy hikorotana io e! Hay moa! Eny ary. Efa nandroso kitay tsy nirehatra aza izay ka afaka adidy amin'ny fatana. Iarahana mahita eo ihany ny tohiny. Ny tohiny ho avy mamiratra rehefa tsy mifampiteniteny sy mifanelingelina e! Mifanelingelina ahoana moa? Nga ianao ity mihevitra ny handositra adidy? Rado a! Tsy olona tsy misy saina aho akory ka tsy hahalala ny tokony hataoko e! Tsy misy ahoranareo na mbola hilaza amiko aza ny renin'ny lahy fa tsy hiasa intsony. Ary izay tediavinareo omeko fa tsy hilaza afa-tsy ho mpandositra adidy fa be sitrapo. Ary izay. Efa mazava amin'lah angamba izay fa aza mifanao sermon intsony amin'ny manaraka a! Ary ahoana moa izany ianao ity? Tsy hody mihitsy izany? Tsy azoko. Fa misy olana angaha ny fijanonako aty aminao ka? Tsy manisy olana ny fijanonanao aty aho fa ahoana ny vadinao? Maninona izy? Dia tsy manontany ve izy amin'izao hoe ianao tsy mody izao ka? Tsy manontany an'izany re izy e! Sady efa fantany ange izany e! Hay! Ary ny zanakao? Si! Hanao inona eo nefa izy e? Na izany aza tsy tsara loatra raha mijanona aty maharitra ianao e! Ianao mbola manambady ara-dalàna sady mbola tsy nisaraka akory. Za tsy mbola manambady. Tsy hay izay ho ataonao eo. Maty passeport eo taoko. Andray kosa akia Rondro. Fa mihevitra ho milalao anao fotsiny izany ianao? Asa ko! Aiza no ahafantarako an'izany? Ny vadinao aza ohatran'iny vitanao ny niala taminy. Sady amin'izay efa manan-janaka nareo. Maika fa za? Maninona ianao? Jereo ange ny vadinao e! Tsara tarehy, mahay mihaingo, tsara asa, manam-bola. Vitanao natao an'izao? Fa ndry nga tsy tsara tarehy ka! Tsy miasa koa? Fa ny vadinao mbola tsara lavitra noho za e! Na dia hita efa zokiko lavitra aza. Ka zay indrindra anie e! Izy efa tena zokindry mihitsy ko! Dia zay koa no itiavako an-dry! Mba mailamailaka fa tsy ohatr'azy! Efa mila mpanampy e! Nareo aza tsy manana mpanampy akory ko! Tsy manana mpanampy tokoa izahay fa izy avokoa no manao ny ao an-tranona rehetra sy ny any ivelany kanefa koa be fanirahana. Ianao indray no lasa boto kely ao an-trano. Ka rehefa tsy misy irahany kosa ve tsy ianao no irahany e? Ka tsy tiako kosa ny hira-boto ka! Dia ahoana izany? Tsy afaka niraka anao koa aho izany? Nahoana moa no tsy afaka fa ny hira-boto ho any tsy tiako. Za ve moa dia hanao hira boto e! Na dia ny fahalebiazana fotsiny ihany aza. Hita ho'ako. Mba jereo ihany ny volo fotsiko e! Raha mitetika ny hampiada tena kosa aloha aty amiko aty dia tsy misy e! Dia iza koa ny hanompo anao eo? Bonjour madame. Bonjour. Iza moa raha tsy mahadiso? Humm, tsy mbola niresaka tsika akory ka. Sady tsy mbola nifanena koa. Izay no tsy ahafantaranao ahy. Koa inona no nanatonanao ahy? Aha, fa hono hoa, misy fahadisoako ve ny niarahabanao teo? Tsy misy fahadisoanao fa gaga fotsiny. Nisy fihetsikao somary nanaitra ahy teo dia izay ny antony niarahabako anao e. Dia izay ve ny antony nanatonanao ahy? Tsy nanatona anao aho akory fa efa teto foana ka. Saingy tsy hitanao. Variana loatra ianao nijery an'ireto zavatra mahatalanjona ny maso ireto. Tena tsy nahita anao tokoa aloha aho e! Ary tena variana satria tena mahafinaritra avokoa izay jerena ato. Toa sarotra ho jifaina avokoa. Humm! Iza amin'ireo izany izao no mba mahafinaritra anao? Sarotra ny safidy fa tena sahirana ny masoko mijery azy e! Toa mahafinaritra avokoa izy ireto. Marina izany. Kanefa ve dia tsy mba misy mihitsy na dia iray aza miavaka ao anatin'ny masonao? Na izaho koa aza mba mitady izay miavaka indrindra fa tsy haiko intsony hoe ohatry ny hoe tsara avokoa izy ireto. Ary raha ianao mba anontaniako, iza amin'ireo no mba manatony kokoa eo amin'ny fanintonana ny masonao? Humm, sahala aminao ihany aho, tsy manan-kavaly. Samy kanto avokoa mantsy ireto izy. Angamba koa tsy tao mihitsy ilay nanintona ny masoko. Fa aiza? Tao anatin'ny fankafizana an'ireto kanto dia kanto ireto aho no. Nahita fihetsika kanto nanintona ka vao mainka tsy nahita izay nisarika ny masoko tao fa nivily lalana tanteraka ny fijeriko. Hafa indray izany. Tsy ato mihitsy ange izany ianao fa any ivelany any raha izany e! Tena mbola ato anatiny tsara mihitsy aho ka. Saingy tsy ireto ihany ny hitan'ny masoko tao. Angaha mbola misy hafa azo jerena koa ny ambadika any e? Humm ka tsy hoe misy fa eto ihany. Mahay miresaka ianao. Izany e? Ilaozako ianao fa tena sahirana ny saiko sy ny masoko misafidy eto ka. Toa haninona raha hisafidy eto kanefa misy hanaitra ny saiko hafa indray? Humm andraso kely aloha e. Iza moa ny anaranao raha tsy mahadiso? Sarafa ô. Misy fangatahana kely ity. Inona? Hitanao io afovoaninay io? Misy seza io dia mba andraso vetivety eo aho. Fa ahoana? Misy inona? Mandeha any e, vetivety fotsiny. Tsy hitananao ela aho akory. Hay e, eny ary e. Tsy azoko. Fa inona koa ny antony ampiandrasan'i ahy eto? Ary lasa aiza moa izy ity? Tsy nodinihako koa ny endriny fa sady variana nijery an'ireto aho ko. Izay aho dia tafaverina. Hay! Nahoana moa aho no nasainao niandry anao? Ity. Hitako mba niavaka kely tao anatin'ireo zavatra maro mahafinaritra ny maso ireo ity dia atolotro anao. Oay! Ity mihitsy ilay nahavariana anà tery am-pidirana tery. Aha, izay aloha fa somary maika aho. Mandra-pihaona. Oadray! Avy dia lasa izy ary tsy nitodika mihitsy. Fa iza koa iny? Hum, aleo aloha ampidirina ato anaty poketra ity dia hiala eto fa toa variana teto aho. Variana ery tsy mahita akory mijery ny fampiratiana a! Maninona? Tazako tsara fa dia varian-dresaka ka tsy nahita akory. Hay ve nisy an'ireny dia nafempenina e! Milay kosa aloha lery e! Olona tsy haiko akory iny fa mba nitafaresaka tamiko taoko. Fa za nga moa miteny aminao hoe maninona ka! Fa za nga moa maninona e! Mba miteny ny hita amin'ny masoko fotsiny aho. Ary raha sendra tafaresaka ve dia nahavita nanolotra an'iny zavatra lafo vidy be iny lery? Lafo vidy ahoana koa? Iny zavatra natolony anao iny e! Lafo vidy indrindra tao ange iny e! Ary tsy nisy nahasahy nividy an'iny fa na dia za aza. Ianao aza nijery sy variana fotsiny nijery teo fa tsy nahavita nanokatra ny poketranao akory fa izy no nampisokatra ny poketranao hampirimana an'ilay fanomezana nomeniko. Raha azoko tsara izany dia nanara-maso ahy no nataonao? Inona ny antony nanarahanao ahy? Tsy ny fiainanao no nataonao. Raha ianao tsy handaniako andro ny fanarahana anao e! Mba niditra tao koa aho dia variana nijery an'iny zavatra nomeny anao iny sy ny vidiny. Izy no hitako nividy azy. Variana nandinika aho hoe izy iny olona nasahy nividy azy teo iny. Ary gaga aho fa hay ianao no niandry azy teo nitolorany azy. Tsara ka! Efa niteny taminao aho fa olona tsy haiko akory iny. Rehefa mba tratra dia aza manadio tena e! Tsy misy hanenjika anao ange eo e! Ianao foana no sahirana hanafina ny marina amiko. Sady rehefa mampitipity ny fiainanao kosa ve moa ho sakanako e! Dia tena tsy mino ahy mihitsiny izany ianao io? Tsy hiresaka an'izany aho e! Mba te hilaza ny hitako fotsiny aho. Hilaza aminareo mianaka fotsiny aho fa tsy ho eo. Andeha hamita iraka aho. 3 volana no any. Efa zatra ny tsy fisianao eto izay ka tsy hitako ny antony ilazanao an'izany aminay. Ny tiako holazaina dia izao e, apetrako daholo ny vola ilainareo mandritra ny fotoana tsy maha eo ahy. Somary ampitomboko kely fa tsy hay ny tampoka. Ametraka seko koa aho raha misy ilanareo vola amboniny. Any Diego aho no handeha. Afaka miantso nareo raha misy ilana a. Andraso ary hanomana ny entana ho entinao aho e. Misaotra. Oay, tena tara marina. Fa inona koa nefa no nampatory maraina an'i Neny kanefa tsy mba fanaon'i Neny mihitsy izao? Hum, ohatran'ny vizana be aho dia tsy tafafoka. Nga be asa be Neny omaly? Aza ampiresahanao aloha fa avia ampio e! Eny e, inona ary ny hanampiako an'i Neny? Ampiakanjoana sa ataoko ny lokomena? Aa, aza manany ihany eo ianao fa efa hoe tara, alaivo io kiraroko io. Iza amin'ireto kiraro ireto nefa izany e? Aa, izy. Izay hitanao fa mety amin'ity akanjo anaovako ity re e! Hay, mety ity! Ie, mety iny dia somary mba fofoa kely dia alaivo koa io poketra koa. Ie. Io ary ny kiraron'i Neny. Dia ity ilay poketra, mety ity? Ie, iny mihitsy. Dia mba ampidiro ao anaty poketra ao io poketra kely misy vola io. Hay e! Dry! Ary inona koa ity zavatra tsara tarehy kely ity ry Neny? Aiza hoe? Ity e! Oay! Maninona? Tena adinoko ny fisian'iny. Fa ahoana? Zavatra nomen'olona ahy izy iny. Avohay hoe? Kanefa, hum, eto aty tsara hoe? Ary misy soratra ao ambanin'izany. Inona izy izany? Mihaja. Oay, dia misy laharana finday. Hum! Neny a! Za zao maninona? Ah! Olona tsy haiko akory ny andro no nanome ahy an'ity ko. Za ve mahafantatra an'izany? Ary tena adinoko ny fisian'ity zavatra ity marina, tsy nijereko akory. Tamin'ilay fotoana nandraisako azy ihany iny aho izao no mba nijery azy ity. Dia inona anefa ny antony nanomezany azy? Hum, aleo antsoina na dia ho fahalalam-pomba fotsiny aza e. Allô? Manahoana tompoko? Salama. Fa iza kay io azafady? Izaho ilay nomenao fanomezana. Humm! Faly maheno anao. Aiza koa. Miala tsiny re fa zao vao afaka niantso anao fa tsy tandriko hoe nisy anarana sy ny laharanao tao ambanin'ilay fanomezana nomenao ahy ko. Tsy tanjonao tokoa satria tsy natao ho zava-dehibe dia tsy nijerenao akory. Tsy izany kosa e! Raha nijerenao iny dia hitanao avy hatrany e! Mino aho fa androany izao ianao vao nijery azy iny matoa niantso ahy ohatr'izao. Tsy izany re e! Ny poketra nentiko tamin'iny fotoana iny, izao indray vao noraisiko. Hum! Za re tsy hiady varotra aminao a! Efa nomeko anao fotsiny tsy niandrasako n'inon'inona iny. Misaotra indrindra re fa tamin'iny fotoana iny anie ianao avy dia lasa dia tsy hitako isaorana akoriny e! Dia raha tsy hanaiky ny fisaoranao aho izany dia ahoana ka? Inona moa no ataoko? Za tsinona tsy nangataka fa ianao no te hanomeko. Marina aloha izany e! Mbola averina re ny fisaorana na dia tsy ho raisinao aza e! Tsara ilay izy, mahafatifaty kely. Tsy hitako hoe inona moa izao no mba setrin'izy iny fa sady lafo vidy ilay izy, mety tsy ho takatry ny volako akory. Ka na ny mety hakalony aza sahirana ihany e! Araka ny teninao teo, za no te hanome ka tsy mila takalony akory e! Fa raha ohatra moa ianao manaiky dia mangataka anao aho hiaraka hisakafo amiko anio atoandro. Tena miala tsiny aho fa tsy afaka raha ny atoandro ko antsasak'adiny ihany no fotoana ahafahanay maka aina. Ary raha hoe avy miasa ny hariva, aza miezaka mitady fotoana fa raha tsy afaka ange ianao dia tsy maninona e. Mety ny hariva ka. Ilay hariva avy miasa iny an! Nefa somary harivariva ange izay vao mirava e! Tsy maninona fa ateriko ianao rehefa mody ka! Sa manahirana? Ny manahirana aloha tsy misy fa ianao ho sahirana no hanahirana ahy. Mahay miresaka an! Tsy mahay miresaka fa izany no marina ko! Io iantsoanao ahy io nga ny laharanao? Ie. Zao ary e! Antsoiko ianao any amin'ny amin'ny 5 ora sasany any. Efa mirava aho amin'izany. Mety izany. Bonjour ndry. Bonjour. Nahoana moa ianao no tsy nandalo taty an-trano tamin'ny vao nandeha fa avy dia lasa? Tany an-trano akia ihany nalain'ny mpamily dia tsy afaka nandalo tany a! Andraso e, raha vao tonga dia any no mamantana fa handeha fiaramanidina aho rehefa miverina. Ny fandehanana fiaramanidina tsy rarahako fa za ataonao ambanin-javatra no tsy tiako. Fa ataoko ambanin-javatra ahoana koa ary ianao e? Tokony taty ianao no nalaina fa tsy tany e! Ka any kosa ange ny hitan'ny mpamily e! Hay! Dia rahoviana ihany ianao no miverina? Fa angaha moa tsy efa nolazaiko anao kosa hoe afaka 3 volana ka? Hay tokoa moa! Dia tsy nametrahana n'inon'inona mihitsy ve rangahy ny olona fa avy dia lasa fotsiny? Ka za aza tsy afaka nandalo tany ka aiza moa no ametrahako an-dry amin'izany e? Eo fa andefasako vola ndry izao e! Dia ataovy misimisy a! Ianao mbola ela vao hiverina. Fa angaha ndry tsy manam-bola tsony ka? Vao 3 andro ange izay no lasa ny faran'ny volana e! Na izany aza ko. Be fihantana a! Ka iza ary mba entako eo e? Fa inona izao no ilan'ny ry vola ka? Inona moa fa mba. Tapaka koa ity le aza ary tsy hitako hoe lany fahana. Aleo alefa ny vola any kala ratsy iny fa soa be vava eo. Tena reraka aho zany sady noana ka. Raha hody nefa zao dia voanokina. Aleo rangahy hitady toerana hisakafoana. Dia aiza nefa? Ary nahoana moa raha ery am-pita ery e? Sady mba mihajahaja izy izany. Nefa aleo aloha hijery an'ry kiraro ry ka, ohatry ny betsaka tsara ireo. Dry, ary tsy ilay vadin'i Julien ve iny nivoaka ny fiara andeha hiditra ao amin'iny trano fisakafoana iny? Ie, tena izy mihitsy iny. Ary iza koa ty miaraka aminy? Lehilahy lava ranjanana be, mahitsy fijoro, fotsy fihodirana, manao solomaso mainty, dia lobaka volomboasary, pataloha mainty. Tena mihaja ary tena mihaja mihitsy. Hum, nahavoa kosa aloha ramatoa e! Very indray Julien. Ahoana re hoy iny raha mahare an'izao a? Hum, aza hitako ka marary fo. Dia ahoana? Manao ahoana ny fiainan'i Rio? Milamina? Milamina tsara ka. Ampy ny vola sa efa lany? Aiza koa dia hoe lany e! Fa angaha dia tena mpandany vola be mihitsy ny fiheveranao ahy? Mba manontany re aho fa tsy hoe milaza aminao fa mpandany vola ianao a! Asa mety hoe misy zavatra hafa mba tianao hovidiana ohatra? Tsy mbola nividy n'inon'inona re aho fa tsy mbola nanana fotoana tena hivezivezena. Fa inona no mba manahirana anao ao ka? Reraka amin'ny asa re aho dia aleoko avy dia mody a! Mandreraka ange le mandehandeha e! Fa izao tokoa, nisy zavatra hitako izay dia hotantaraiko aminao. Fa misy inona? Mahafinaritra aloha sa mahasosotra? Miankina aminao ihany ko. Lazao aloha e! Hitako ange ny vadinao e! Hitanao taiza dia nanao inona ka? Ary toa liana be. Ka hoy ianao hoe hotantaraiko ko tsy ho liana? Hitako hoa izy niaraka tamin'ny lehilahy lava ranjanana be iny. Hay ve izany e! Angaha efa fantatrao izany? Efa hitako iny ka! Sady mividy zavatra ho azy mihitsy an! Efa izany no nataony dia nolazainy fa tsy miaraka hono ry zareo ko! Ssy! Miaraka kosa ireny raha ny fahitako azy fa mampiresaka anao fotsiny izy e! Ze fiainany any ry a! Aleo ny antsika no banjinina. Ary toa tsy mampihetsi-bolomaso anao akory? Efa samy manana ny fiainany anie izay e! Hay ve e! Izay re aloha fa te hatory aho izany ka! Eny ary e! Tafandria mandry ndry. Ianao koa. Bisous mamy be humm. Dia ahoana? Fanindroany izao tsika niaraka nisakafo? Inona no tianao holazaina? Hatreto aloha dia mbola nanaiky niara-hisakafo tamiko ianao. Tsy azoko mihitsy ny tianao ambara e. Hum! Mety hisy fotoana ve handavanao hoe tsy hiaraka hisakafo amiko ohatr'izao? Ie. Rehefa inona io? Rehefa tsy te hiaraka hisakafo aminao aho. Rehefa inona ianao izany no tsy te hiaraka hisakafo amiko ka? Rehefa voky. Ohatray. Dia ilazako mialoha ianao hoe aza misakafo mihitsy dia noana tsara dia manaiky ny hiaraka hisakafo amiko. Ka mety efa misy mitondra hiaraka hisakafo ko. Ary raha ohatra hoe ampiomaniko mialoha foana ianao ka. Indrindra hoe zavatra hafa no hitondrako sy hanasako anao dia tsy hanaiky ve? Miankina amin'ny anasanao azy ny hitondranao ahy ka. Ohatra hoe mandeha mitsangatsangana, mizaha tany kely, mba mandeha amin'ireny toerana manan-tantara ireny ohatra na tsy fantatro. Aza mitady izay hahafinaritra ahy re ianao fa izay mahafinaritra anao atao a. Tsy ho fantatrao izay hahafinaritra ahy raha tsy ho lazaiko anao. Lazao ahy hoe. Ho fantatrao eny ihany raha mbola misy fotoana iresahana sy ifaneraserantsika. Angaha moa mety tsy hifanerasera intsony tsika ka? Ie. Ok, fa nahoana kosa? Tsy hay, isika tsy tompon'ny ampitso. Hum, marina aloha izany e. Ary aleo aloha hiala eto amin'izay vao vita ny sakafo niarahana teto. Marina tokoa izay, ny teto no vita fa ny tohiny no. Inona no tohiny tadiavinao? Ny fanaterana anao mody ko. Gaga aho mantsy. Ary etsy za tsy izy. Manahoana nareo? Manahoana? Salama ramose a! Fantatrao nga izy? Izy no vadiko. Hay, faly mahafantatra anao. Tsy hoe vadiny aho fa vadiny taloha ka. Hay ve? Efa nisaraka izany nareo? Eo an-dalam-pisarahana mihitsy ka. Laingany izany. Mba te hampiresaka anao fotsiny izy fa tsy mbola nisaraka izany izay. Efa nazava ny resaka nataoko taminao fa tsy any aminao intsony ny foko sy ny saiko e! Efa any Morondro ka tsy tokony hisy antenaina ao amiko intsony. Hum! Andao handeha fa tsy tiako ny mahita anareo mifamaly eto ka. Zay koa mety e! Na mijery azy aza efa mila hasorena ahy. Ianao anie no te hanatona anay e! Olona malala fomba ka tsy maintsy miarahaba e! Fa tsy ohatranao hoe miavonavom-belona. Andao re handeha. Hum! Reny ny ataonao dia mbola sahinao no milaza fa tsy miaraka nareo? Tsy misy n'inon'inona fantatrao fa kombono ny vavanao. Tsy misy fantatra ahoana e? Efa miharihary tsy takona fiainana mihitsy. Mba te hanontany anao kosa ary aho, inona ny fihetsika hitanao mifanoroka izay sa mifampisakamina sa mifampitantana? Ka tsy voatery hisy an'izany ange e! Tsy toa anao aho e! Nenao aza moa inona no tsy efa hita nataonao? Ary nenao dia tena sahanao mihitsy nitondra vehivavinao tato an-trano? Hum! Efa samy mamaly ankehitriny fa efa manana ny vonona. Tsy misy an'izany e! Dry, ary inona koa ary izany? Toa mifamaly nge dada sy neny izany e! Fa misy inona ary? Hum, ndeha hoe ho jerena. Sambany aho mba naheno azy ireo nampiaka-peo ohatr'izany, ary mba naheno an'i Neny namaly an'i dada. Hay dia mbola sahanao ihany koa ny mamaly ahy izany e! Ela no nahanginako tamin'ny nataonao Julien a! Hatramin'izay ianao tsy namaly. Fa zao kosa ianao efa sasatra efa manana novantanina. Mbola averiko aminao fa tsisy ninininona fantatrao ary tsy efa impiry moa aho no nangataka sy niresaka taminao fa tsy nekenao e! Raha tsy miaraka nareo nahoana no tany an-trano fisakafoana nareo ka? Tsy azoko atao angaha miaraka misakafo aman'olona? Hum! Za aza mba ianarana tsindriana a! Enao ny efa manao ny ataonao ka izany enjehinao? Averiko indray fa tsy ohatranao aho, enao no tsy mahalala menatra, ny vehivavinao aza tediavinao ampatoriana aty an-trano. Ka ny ahy ange efa nazava e! Fa ny anao nahoana raha ambara ny marina e? Inona no mampalahelo anao e? Satria enao mihevitra fa manitsakitsaka anao aho ka tsy zakan'ny sainao? Mahazaka rangahy ty matoa manao a! Zavatra mbola tsisy aza makarara ny sainao, maika raha tena izy. Za aza inaranarangidina a! Tsy mahazaka angaha? Voavoniko foana ianao fa ataovy eo ihany ary e! Ataovy eo hojerentsika, sao ianao mihevitra fa hiforitra aminao eto foana a! Hay! Rehefa mitady ianao ary dia hahita e! Fa inona ity ataonareo e? Mitady any ry enlah dia hahita e! Za mba ianaran'ny tevatevaina. Henoko avokoa ny resakareo teo. Na ahoana re ry dada raha mba mahay mipetraka? Za ndray nasain'lah mipetraka. Ny renin'lah mba tsy tenenin'lah. Fa za naninona? Lazao fa tsy mbola nanao ininona ndray ianao e! Aiza re zany ry dada e! Manao nefa tsy mahazaka. Fa inona koa ty mahazo anao? Mialà aloha ianao tany e! Aza dia misaviliviliky ohatran'io. Ohatray, fa maninona anao aho? Izao ve ianao vao tonga avy nanao mission dia efa hatezerana be no entina miditra ny trano? Efa hoe eo aloha. Tsy mifanarahana kosa izao Julien a! Efa nifanaraka tsika fa vao tonga ianao dia aty ny mamantana, nefa taiza ianao? Ka nitsenaina teny Ivato izay e! Dia tsy maintsy tany an-trano aloha no naterina fa tsy taty. Dia fahasorenana no entina aty? Mandreraka be ny ataon'i Sarah e! Inona no nataony anao? Tratranao tany angaha? Vao tonga dia tsy nisy olona tao an-trano. Nandeha nivoaka aho aloha, ka tany amin'ny toerana tsy nampoiziko no nahitako azy niaraka tamin'iny lehilahy iny. Lehilahy iza? Ilay hitanao indray andro iny? Ie, fa inona indray ka? Dia izay ve no nahasorena anao satria nampirafy anao izy? Tsy izany no nahasorena ahy fa tonga kanefa tsy nisy na iza n'iza nivantaniko tao e! Mba mampiomehy ahy ianao. Angaha moa ianao efa nampiomana azy? Moa tsy hoe aty amiko ianao no tokony hamatana? Ko raha tsy nahita olona tany ianao, inona moa no tokony hahatezitra anao amin'izany? Ka tsy tiako ny mamantana trano foana e! Indrindra raha faran'ny herinandro ohatr'izao. Aiza koa no tsy hisy olona ao an-trano fa ilaozana mampiaraka. Inona no tsy zakanao e? Ny tsy misy olona hovantanina ao an-trano sa izy lasa nampiaraka? Inona no iraharahiako azy mampiaraka e? Fa le trano tsy misy olona hovantanina hoy aho aminao no tsy tiako. Ka inona no tsy namantananao taty ary e? Ianao koa rangahy tena mandreraka, marina e! Efa niteny taminao aho fa nalaina teny Ivato izay dia tsy maintsy tany an-trano no naterina. Hay ve e! Rondra, hijanona aty angamba aho elaela. Fa ahoana? Tsy tiako mihitsy ny mifanena isan'andro amin'i Sarah ao e. Hatramin'ilay nahatongavanao iny hatramin'izao izany dia tsy tianao mihitsy ny mijery azy? Hum, efa hatramin'izay fa vao mainka mahanorisory ahy mijery azy e. Sady nampian'ilay izy tratranao nampiaraka tamin'olona? Inona moa no irarahiko an'izany e? Izay fiarahany aman'olona any no ndeha horarahiko. Efa samy manana ny fiainanay ange izay e. Hatramin'iny ianao dia niova lasa sorisorena foana. Na za aza lasa ex-tiana anao. Aiza koa no misy an'izany e? Marina ange izany e! Hay ve? Ary tsy nahatsikaritra an'izany indray aho an! Ny zavatra ataonao ve tsy ho tsapanao e? Hono ary Neny? Inona ny ifandraisanao amin'ilay rangahy hitako niaraka taminao nisakafo iny? Hay koa dia efa manara-maso ahy izany ianao a! Aa! Tsy hoe manara-maso anao aho fa mba niaraka tamin'ny namako aho nisakafo dia nahita anareo niditra. Dia inona no hitanao? Aa! Tsy nahita n'inon'inona aloha fa talanjona fotsiny aho fa tena nivereziny lavitra mihitsy Dada ka! Tsy mpifaninona izany re izay e! Iny olona iny no nanome an'ilay fanomezana hitanao tany anaty poketrako iny. Izany? Dia inona hono ny antony hanomezany anao an'iny? Za koa aza mba gaga ko! Ary nanomboka tamin'iny dia lasa nanasa ny sakafo izy ary tena lasa natetitetika ny fanasany a! Hay ve! Dia iny izany no hitan'i Dada no lasa maharomotra azy ho toy iny? Ie, izay mihitsy. Manao ny atao nefa tsy mahazaka. Mbola tsy misy n'inon'inona aza dia mahavita tsy mody mandritra ny firy andro? Ssss! Aza miasa saina amin'izay ataony any fa ny antsika atao tsara ka. Miezaka mifampiresaka aminy ihany aho fa tsy tsy rarahiana e! Tsy hitako izay atao. Tena leo ihany kosa any aloha izany farany e! Ary tena nahasahy namaly azy aho. Leo ny mangina sy mijery fotsiny ny ataony aho ka. Tena gaga aho, marina e! Mba tara ry hafa mandehana karakarao ny sakafo a! Mba reraka aho fa nahoana moa rainao indray no manao sakafontsika maraina e? Ianao ve olona maninona e? Anjaran'ny vehivavy ange ny manao an'izany e! Aa! Tena tsy mahavita aho aloha ka, sady tsy miasa aho anio. Hay moa! Ary efa voaomanao angaha ny akanjoko sa inona no entiko miasa ka? Aiza koa? Za ve efa tsy handeha dia mbola hilozako hanao an'izany? Ny akanjonao koa ve dia tsy ho voaomanao e? Za no hitady ny akanjo entinao hiasa? Manahirana ahy koa ianao ty ka! Aleo mitsangana sao hifamaly eto isika. Dia tena tsy nody intsony ilay Julien. Vola sisa no nalefany. Nataony tamin'ny fady mihitsy ny niditra ny tokonanay. Ny momba azy rehetra moa. Efa tsy misy ato an-trano intsony. Eo am-pikarakarana ny taratasy fisarahanay hono izy amin'izao fotoana izao, raha ny antso nifanaovanay farany. Niezaka ihany aho niteny taminy fa tsy vahaolana izany kanefa tsy nekeny e! Mila fampiresahana tsy mety izy. Asa ve nataony any izao izay taratasy izay sa nentiny hampihorohoroana ahy fotsiny? Tsy misy tsy vitan'ny vola hoy izy. Inona moa no ataoko rehefa vitany izany? Iza no nanambaka fa tsy za? Raha tena nataony tokoa moa izany dia ahoana? Inona ny atao? Dry! Ary ohatran'ny misy mandondona varavarana izany. Iza koa ary izany? Aleo aloha jerena any ka. Hay taratasin'ny paositra. Inona ny ato anatiny? Nandray. Dia tena nataon'i Julien ilay taratasy. Mila mankany amin'ny tribunal izany? Sarah! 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 Iza koa izany miantso izany? Tsy mahita mihitsy ianao. Hay ve ianao no niantso ahy teo e? Henoko mihitsy fa tsy tazako hoe taiza. Avy any amin'ilay tsy nojereko mihitsy ianao no nipoitra. Misy taratasy karakarainao nga ity? Ie, nampiditra taratasy fisaraham-panambadiana ny vadiko. Ody! Fa angaha dia niafara amin'izany mihitsy e? Sarotra nifampiresahana izy fa izay no masaka tao an-tsainy dia nataony e. Hum, dia ahoana izany? Hanaiky an'izany ve ianao? Na tsy hanaiky aza aho, hevitra efa masaka ny azy. Mety tsy hampiverina ny fifandraisana intsony izany. Dia hilefitra izany ianao dia hanaiky ny fangatahany koa? Matoa nentiny tety dia tsy misy fanefitra intsony angamba. Hum, aza manary toky fa tsy hainao ny vadiky ny minitra sy ny segondra e. Tsy fantatra tokoa kanefa ohatran'ny tsy hisy intsony ny fanantenana satria na izaho aza efa manomboka leo sy tsy te efa te hiala sy tsy te hanantena n'inon'inona aminy intsony e. Adin'ny kanosa izany hoa, aza kivy fotsiny ianao. Hum, nataoko ihany ny tsy kivy kanefa efa mba nitalaho aho, nitady fampiresahana aho. Efa hatramin'izay saingy tsy nanaiky izy saingy inona ary no ataoko e? Tsy haiko, efa misy hevitra vonona ao aminazy. Sao mba ianao kosa no efa nahita hovantanina ka nilavolevona tsy te hiala nenina intsony? Tsia, tsy nilavolevona aho ary ny tsy mbola nisy hovantanina koa fa leo aho, leo aho araka ny teniko taminao teo. Efa aman-taonany, efa amam-bolana, ny zanako aza efa tsy mahita lazaina intsony amin'ny ataony. Firy moa ny zanakao? Ny iray. Dia mety ahoana ozy raha hoe maheno an'izany fanapahan-kevitra izany izy? Manaiky izy raha izay ny hampilamina. Ary ianao, inona no ataonao ity? Misy raharahan'olona horaisiko izay ato ka. Ary raharaham-pisaraham-panambadiana ihany koa ilay izy. Angaha ianao ato no miasa? Ie. Ny aza hitako hono ka za no mandray an'io raharahanareo io. Inona no ataonao raha toa ka ianao tokoa no mandray ny raharahanay? Izay tianao no ataoko ka. Aza mampiomehy eo koa e! Marina ange izany e! Dia tena vitanao ny nanakaramana iny olona iny izany hanao ny divorce? Moa tsy ianao no nampiditra an'iny e? Ary nanaraka fotsiny aho. Ka inona no ilanao vaniny amiko? Matoa nentinao taty dia efa tsy nety niresaka tamiko ianao. Dia efa izay no tianao dia notanterahanao. Dia zaranao koa aza. Tsy naniry an'izany aho matoa mbola niala nenina taminao e. Ianao no tsy nanaiky hatramin'ny farany ka nitondra an-draharaha tety. Dia tsy nanohatra koa ianao fa avy hatrany dia nanaiky satria sakaizanao no nandray an-tanana ny raharaha. Raha ny marimarina aza dia efa fantatrao fa izy no handray an-tanana ny raharaha. Raharaha nitedavina ny anao ary zavatra efa nirina hafatry ny ela e. Ho tanteraka aminao izao. Tadiavinao ny hanohatra ahako. Efa niteny taminao aho tamin'ireny. ary nangataka fifampiresahana taminao. Tsy fantatro hoe inona no tao anatin'ny sainao. Tsy fantatro akory ny hoe izy ny handray an-tanana an'ity raharaha ity. Dia tao vao nahafantatra hoe hay izy ato no miasa. Hita hoe mpampiresaka ianao ka mahay mandahatra e! Ahoana koa izao no inoako an'izany? Ianao ange ho'a no nampiditra ny taratasy fangatahana fisarahana tety fa tsy izaho e! Ataovy ao an-tsainao aloha izany. Alohan'ny hanomezanao tsiny an'ahy dia mieritrereta tsara. Arahabaina fa vita soamatsara. Afaka misoratra ihany isika. Ie, afaka misoratra amin'izay tokoa nareo. Aza adino fotsiny fa efa nisy ny teny nataonao fa tsy misy banga ny vola fanome anao anay na ny ariary ary. Ny zavatra ilainay rehetra rehetra tsy maintsy efainao. Lehilahy mahatana ny teniny aty e, na tsy eo anatrehan'ny tribonaly aza. Angaha tsy mahavita ingahy mpitsara? Rehefa tsy mahafantatra n'inon'inona ry kiala dia akombonina ny vava sao dia vidiana lafo ny sarany a! Si, andao rondra andeha fa efa mahitahita ireny e! Sao ho zavatra hafa eo indray no hiseho. Sarah! Miakara fa ateriko ianao e! Lalako ihany iny! Ho avy e! Ary andao koa any anaty fiara fa tsy ilaozanao mandinika azy eo ka! Tsy hoe manararaotra anao aho kanefa manararaotra ihany. Tsy azoko ny tianao ambara. Efa ela aho no te hilaza taminao ny tato am-poko fa mbola natahotra aho sao hoe manambady ianao. Na koa mety ho fahadisoako izany e. Fa mba te hanontany anao aho Sarah hoe diso ve aho raha ho lazaiko anao an'io izany? Efa tsapako hatramin'ny ela saingy niniako tsy nojerena satria tsy fantatro ny tena marina tao aminao. Tsy misy mampanahy anao raha ny amiko e. Efa maty vady aho ary tsy niteraka izay. Hay ve e! Dia ahoana izany? Miankina aminao no avy rehetra. Tsy hitako izay ambara aminao raha izao aloha. Aza atao manimba fihavanana ze mety hoe tsy fitiavanao izay nambarako teo. Aza matahotra ianao. Mahazo manantena ve aho? Manantena tsy misy izao na sarotra fa mamoa mora foana. Ny tianao lazaina? Saintsaino sy eritrereto tsara sao hanenenana ny any afara. Hum! Mahay miresaka ianao ka! Manaiky aho. Tsy mahay miresaka aho fa te handefa ny fisainanao hijery ny lavitra kokoa. Azoko tsara. An! Ka ahoana ny hevitrao? Aza manantena aloha e! Ataovy ohatran'ny tsy nisy izay resaka anao teto izay. Aleo aloha faranana hatreo ny anio. Hum! Manaiky ny teninao aho. Mandra-pihaona ary. Veloma ianao. Hay moa dia efa nisy an'ireny e! Saika nampidirina tato an-trano angaha fa nahita ahy dia tsy sahy. Fa inona moa mbola ataonao aty e? An? Tsy ao an-tsainao angaha fa tranoko ange ity e! Tranonao tokoa. Fa angaha moa tsy efa nilaozanao izy ity e? Ny mombamomba anao rehetra ary efa tsy ato intsony. Efa nentinao avokoa ka inona indray? Fa tsy midika hoe tsy mahazo miditra ato aho. Tsy misy manakana anao tsy hiditra ato koa ange e! Te hanontany anao inona no anton-dianao? Ilady? Moa tsy efa notanterahanao daholo ny fanirianao ka inona indray? Hum, reto e! Reto ny volanareo. Tsy bangy ireny a! Misy ny telefaonina raha misy ilaina. Zay fa handeha ah! Angaha moa tsy azonao atao ohatran'ny fomba taloha nahazatra izy ity? Tsy maintsy aterina aty? Sa mijery sao mampiditra olona ato an-trano aho? Tiako ho porofoina aminao fa mbola mahavita ka! Hay ve e! Fa inona fotsiny izany ny ilana anao raha tsy hanao an'izany ianao ka? Tsy mety ianao ny irahana hikarakara sakafo maraina rehefa tsy miasa. Zao indray asaiko manomana ny entana entiko tsy mety fa inona ihany e? Tsy ho botonao kosa aloha ny nanekeko hiaraka aminao e! Manabota anao amin'ny ahoana moa e? Iza no tediavinao hanao an'izany? Julien a! Mba reraka koa nge aho e! Ary za nga tsy mba reraka aminao ka an! Avy miasa dia mbola tsy mipetraka koa anaovanao azy. Hay! Raha izany, nahoana moa raha maka mpanampy isika? Haka mpanampy ahoana e? Trano tsy dia lehibe io, sady tsy dia be entana be manahoana. Tsy manahirana ny mandamina azy ka haka mpanampy. Ka na ny hikarakara anao ohatran'izao kosa aza ange mba ilana mpanampy e! Alenao izany mpanampy ny hikarakara ahy? Ka efa miteny anao aho hoe reraka hoa. Eny ary e, raha izay moa no fantatrao fa mety sy tianao. Za indray aloha tsy hanompo anao izany e! Aleo mba mampiada-tena. Efa eto anivon'ny vola be ve dia mbola mpijaly tena ihany? Tsy hanao izay mba mahafinaritra? Tsy hay izay ho vadiky ny ampitsoko. Manahoana se Rado? Manahoana tompoko? Rado a! Miala tsiny fa somary nitampoka aminao raha ity resaka ity. Mety ho efa ampoizinao ihany kanefa mety tsy ilay nisainao koa. Fa misy inona ry Neny? Manana resaka atao amin'i se aho e. Eny e. Fantatro nge fa manana resaka atao amiko nareo kanefa resaka inona le izy? Za no manana resaka atao amin'i se hoa fa tsy zahay, izany hoe resako manokana amin'i se io. Hay! Aleo ary aloha hiala raha ianao manana resaka manokana hifanaovana aminy aloha e! Eny re e! Rehefa avy eo antsoina ihany ianao. Eny ary e! Aleoko aloha handeha hikarakara ny sakafo. Eny ry Neny a! Humm, mihaino ny resakao aho. Zao e. Angamba tsy anjarako ny resaka amse kanefa raisiko adidy ihany izany. Fantatro mantsy ny olana misy eo amin'ny rain'se sy ny renin'se. Tsy izany no atao hampitanondrika sy hanimbana ny fiainana. Izany aza vao mainka tokony hampiezaka bebe kokoa. Ie, misaotra anao aho. Ary efa niezaka nanamboatra saina mihitsy manoloana ny zava-nisy. Fantatro fa tena nanao ezaka mafy mihitsy Neny niala nenina tamin'ny nataon'i Dada. Kanefa moa tsy noraharahiany ka inona ny atao eo fa dia mipetraka sisa. Ka izay indrindra mantsy. Miangavy an'se aho, mifampiresaha amin'ny rain'se se, ataovy izay hampilamina ny fiainanareo ho toy ny tamin'ny voalohany. Humm. Raha ny resaka efa natao taminy efa betsaka. Fa ny vehivaviny indray aza no saika nentiny hiara-nipetraka taminay tatoko. Humm, efa niresahan-dren'ise tamiko aloha izany e. Humm, resaka inona ary no tadiavinao hataoko aminy raha izany? Izy aza efa manao mafy loha. Izay hono no mampiato ny fiainany ka dia nahatonga azy hampiditra ny divorce-niko. Hitako mihitsy aloha izany teny amin'ny tribonaly e. Na dia efa niezaka aza aho nandamina ny fitsarana dia tsy nanaiky hatramin'ny farany hifandaminana mihitsy izy. Izay indrindra. Ny ren'ise koa rehefa nahita an'izay dia nanaiky satria na hilamina eo aza hozy izy mety tsy hilamina hiverina ho toy ny teo aloha intsony satria satria izy hanao ny fanaony ihany. Hum, olon-dehibe izy. Izay no mety aminy dia aleo ataony ihany. Fa ny fiainana anie mitohy araka ny teninao e. Tsy voatery hoe hiandry azy fa le reniko no mampalahelo ahy. Tena efa niezaka mafy niala nenina fa ah, niala maina e. Hafa nenina izy e. Fa zao an, misy resaka hafa mbola tiako atao amin'se. Ty kosa angamba le resaka mety efa nampoiziko fa tsy le teo ka. Iny mantsy no tsy nampoiziko. Eny e. Mety efa ampoizin'i se tokoa ty. Eny re, aleo mba i Neny no hiresaka aminao fa tsy za. Efa niresaka taminy tokoa aho kanefa tsy mbola nivaliany mihitsy hatramin'izao. Fa ahoana? Hum, tena tsy haiko ry se a! Mety tsy tia ahy angamba izy ka! Mbola manantena an-drain'i se izy. Izany no nahatonga ahy niteny an'i se teo. Aa, efa hafa-nenina izy fa tsy misy an'izany. Mety fay ngamba izy dia tsy te hiditra amin'ny fahoriany indroa intsony ko. Manome toky an'i se aho fa tsy hampijaly ny renin'i se izany. Fantatro tsara mihitsy ny zavatra efa niainany. Izy kosa angamba no tsaratsara raha manatrika an'ity resaka ity dia anontaniana mivantana izy. Raha za, hum, tsy manisy olana amin'izany aho rehefa mifanaiky nareo fa hifanampy, hifanohana, hifankatia ary hifanaja. Za ndray ve moa no hananatra anareo eo? Efa lehibe marina ise ka. Aleo ampisakafoana isika no manohy ny resaka e. Julien a! Henonao ve ny vaovao? Vaovao inona e? Tamin'ilay za avy niantsena iny aho dia nahita fiara be da be. Dry. Fa zazakely angaha ianao ka variana amin'ny fiara be dia be ka? Aa, tsy izany. Hono hoa, efa oviana moa no nisarahanareo sy Sarah? Raha tapitra ity volana ity dia herintaona. Fa ahoana? Ka tsy izany fa ilay fiara be da be hitako ange ka ohatry ny hoe nanambady hono Sarah e! Aa! Fa inona koa izao no manaitra anao? Nanambady ahoana? Dia iza no vadiny? Le rangahy iny ko. Fa raha mbola fier zao sady tsara be daholo. Dia maninona ka? Isika ve rangahy efa firy taona niarahana tsy misy na dia dingana iray aza vita. Ny azy nefa jereo sahady. Ka dingana inona moa no tediavinao ataoko eo e? Ianao aza mandiso fanantenana any nataonao. Ahy indray kosa, nandiso fanantenana anao ahoana aho? Nanenina aho e! Tsy vitanao izay rehetra nandrasako taminao. Na nikarakara ny momba aza tsy hainao fa naleonao naka mpanampy. Ka reraka kosa angaha rehefa avy miasa e! Sady isika tsy hoe olona tsy manam-bola nakaramana mpanampy. Dia izao, tsy misy zavatra mitsangana fa mpanampy no be ato an-trano. Hafa ny mpanasa lamba, hafa ny mpampirina trano, hafa ny mpahandro sakafo. Rehefa tsy ato ny mpanampy dia any amin'ny resto no misakafo. Hafa ny mpanadio trano. Rehefa tsy ato ny mpanadio dia mikorontana tsy misy ohatr'izany ny trano. Isam-bolana tsy maintsy hakana mpanadio manokana fa raha tsy izany tsy misy endry ny trano. Tena henjana ny fandaniana ka. Ka raha tsy izany ange fa ilaozako manao raharaha sy hanao andreo, tsy mba misy mihitsy ny fotoana hipetrahako sy hakako aina e! Ary mba hiantahantahako eo akaikinao. Sady na ny tanako aza simba tsy ilay mahafatifaty anao intsony. Izao no lazaiko anao a! Sarah koa tena niasa mafy, ary tsy mba nanana fotoana nipetrapetrahana izany tamin'ny asany. Kanefa tsy mbola naka mpanampy na indray mandeha aza hanao ny raharahany sy ny fikarakarana anay sy Rado. Kanefa ny tranony tena milamina tsara mihitsy, na hadio tsy nikorontana mihitsy. Tsy niteneniny izany izy hoe omany ny akanjoko na hoe ny entako rehefa handeha aho, fa efa vonona avy dia raisina daholo. Tonga izany moa aho dia efa vonona ao koa ny rano handroako sy ny akanjo hisoloako. Ny entana nentiko tsy misy ohatry ny inona dia efa voaala ny maloto sy ny madio ary efa voapirina any amin'ny tokony hisy azy avokoa. Izany no nahasorena anao tamin'ilay tonga avy namita iraka iny nefa tsy nahita azy tao an-trano izany? Hay azonao tsara satria aty tsy mahazo an'izany. Jamba tokoa tamin'ireny e! Tena tsy vitako aloha izany ry Julien fa mifona aho. Eny e! Tena tsy vitanao tokoa. Izay no nahatonga ahy hiteny teo hoe nanenina aho. Jamba loatra amin'ny fitiavana anao aho ka tsy nahita ny ezaka nataon'ilay vadiko tamin'ireny e! Izao olon-kafa indray izany no ataony an'izany. Dia ahoana? Tapaka ny hevitro fa aleo mipetraka rery amin'izao e! Toy izay hisy anao fa vao mainka fahasahiranana ho ahy aza misy anao. Andray kosa? Ka mitovy ny misy anao sy ny tsy misy anao ko! Za ihany no mikarakara ny tenako ko! Miampy anao lasa tsy maintsy misy mpanampy. Ny fandrenesanao hoe nanambady ve sa rano nahatonga an'izany e? Ny henatro ny nanaovako azy no tsy hiverenako tany e! Tsy nampoiziko nanambady izy. Mitsodrano anao aho. Andray Julien! Izay nieretako taminao izay ve dia izao ny setriny? Sao dia mba tsy rariny e? Ary ny nandaozako ny vady aman-janako ka! Inona ny valim-pitia azoko taminao? Tsy misy, na nikarakara aza tsy hainao. Fa lasa izaho indray no sahirana amin'ny sitraponao. Izany no nahatonga ahy tsy nandroso tamin'ny dingana tadiavinao e! Julien a! Mifona aho. Ao fa hiezaka ry ahy e! Zavatra tsy vita sy tsy hainao hatramin'izay tsy ho vitanao tsony e! Hiezaka ho ahy za. Omeo fotoana fa raha tena tsy vitako dia tsy manina fa ekeko ny fanapahan-kevitrao. Ahay moa hainao ihany fa dia nararaotinao aho. Tsy haiko sady tsy vitako ho ahy fa hiezaka ry ahy e! Eny e! Omeko 2 volana ianao ary manomboka izao an! Esory daholo ireo mpanampy ireo. Tsy mahazo mitam-bola tsony koa ianao. Handray kosa. Ny mpanampy miala ekeko ihany fa ny vola kosa nahoana no tapahana? Sa raha vadiko aza vita soratra tamiko tsy mbola nitantana vola zany ko. Za foana manome azy rehefa misy izay ilaina. Ka izy kosa ange zany e! Ianao ange mitady hitovy aminy e! Dia ampitoviako aminy. Zay koa raha mety aminao dia tanterao ny 2 volana e! Tsy mety moa dia efa tapaka ny hevitro. Fa tena tsy tia ahy tsony izany ianao? Tiako ianao fa aleo tsy miara-mipetraka tsony tsika fa miverina amin'ny taloha e! Reny ihany no tsara sady matsiro. Sady samy afaka manao ny tiany atao amin'izay. Fa ianao tsy afaka ny hiverina any amin'i Sarah tsony? Olona tsy misaina angaha ka efa vadin'olona no alaiko indray? Sady za ange no nandrava fa tsy izy e! Dia mbola manome vola feno azy izany ianao na dia efa nanambady aza izy? Ie, ka izay ny teny efa nataoko taminy ko, ary tsy mivadika amin'izany aho. Sambatra izy sady mety miadana izao any. Izy aloha dia izay e! Za aza nanenina nanary azy noho ianao ko. Handray kosa. Nenina. Dia ampian'ny Sahondra Ramananjanahary. Reto avy no mpilalao ny tantara. Mbola Ranto Ramanantsoa, Andry Rakotoniaina, Mala, Mendrika, Sahondra Ramananjanahary. Mpanatontosa, Andry Rakotoniaina. Nikirakira ny teo amin'ny lafiny teknika, Ndranto. Nenina.